Au-dessus des puissances, au-dessus des rois, au-dessus de la nature et de la création, au-dessus de tous les plans des hommes sages, bien avant le monde tu existais, au-dessus des royaumes, au-dessus des trônes, au-dessus des merveilles que ce monde a connues, par-dessus tous les trésors de la terre, rien ne peut mesurer ta valeur. Crucifié, seul abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté, telle une rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout. Au-dessus des puissances, au-dessus des rois, au-dessus de la nature et de la création, au-dessus de tous les plans des hommes sages, bien avant le monde tu existais, au-dessus des royaumes, au-dessus des trônes, au-dessus des merveilles que ce monde a connues, par-dessus tous les trésors de la terre, rien ne peut mesurer ta valeur. Crucifié, seul abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté, telle une rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, Merci Seigneur. tu m'as aimé, Merci Jésus. par-dessus tout. Alléluia. Crucifié, seul abandonné, tu as souffert, méprisé, rejeté, telle une rose, foulée par nos Merci Seigneur. pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout. Jesús, Izanuana kimbamuazio, eny an-tsarano, eny an-trabe, Izy Mpamonjy mpametezare, Jesosy Tomponay ô, ndreto izahay, avy mba hanaiky ka mandraisa anay. Iza re no mety, iza re lazao. Jesosy Tompo ty Zay rehetra mety ho avy avy Jesosy Tomponay ô Teto izahay Avy mba hanaiky ka handray fanahy. Izay momba sahy izay ao am-po, ho miaramila fehin'i Jesosy, Izany no hiady, ady tsara re, fa ny fahavalo dia maro be. Jesosy Tomponay ô, Teto izahay, avy mba hanaiky ka mandraisana. Izany azy ankehitriny, Jereny manjo, Izany no hiafy sady hanome Ampiasaina Maria e, Jesosy Tomponay ô, Ry tohizahay. Avy mba hanaiky ka mandray fanahy. Iza no hazoto ary asano? Iza no handroso mba ho endriko? Iza no hanaiky? Iza no hilaza fa ho an'i Jesosy izaho anio izaho Jesosy Jesosy Tomponay ô Eto izaho Avy mba hanaiky ka mandray fanahy. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy eran-tany aho an, anio alakamisy faha 18 ny volana jona 2026. Aleloia, misaotra ny Tompo tsika satria mbola afaka mivavaka anio an, mbola afaka hihaona amin'ilay Tompo ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka antsika satria Izy irery ihany no tokony hanatonantsika tsirairay avy ka isaorantsika lehibe Izy amin'izao fotoana amin'izao andro alina mangina izao. Tsara dia tsara tokoa ny hira izay nohenointsika teo an, tsy haiko na hainareo na tsia fa raha ohatra tsy hainao moa ny hira dia ny tonony tsara henoina ny tonony an, manambara ny fahalehibeazan'Andriamanitra antsika, Izy no ambony indrindra ambony ambonin'ny hery rehetra, ambonin'ny hery rehetra, ilay Tompo sy Mpanjakantsika dia i Jesosy Tompo izany. Aleloia aleloia. Izy irery ihany no tokony ho deraintsika. Izy irery ihany tokony ho tompointsika. Izay ilay hira amin'ny teny gasy teo hoe iza iza no hanompo an'i Jesosy soa. Jesosy moa ny fiantsoko an, fa arakaraka ny tsirairay avy raha ohatra zatra ianao manona hoe Jesoa dia Izay no mahazatra anao an, fa ny mahazatra ahy dia Jesosy. Aleloia aleloia. Ka isaorantsika ny Tompo lehibe ny amin'ny hira izay nomen'ny Fanahy Masina ahafahantsika nihira teo an, izay afaka nihira izany an, izay tsy afaka nihira moa dia nihaino. Hivavaka isika tompoko handraisantsika ny tenin'Andriamanitra an, aloha handraisantsika ny tenin'Andriamanitra dia hivavaka aloha isika amin'izao fivoriana masina tsy arorom-paharatsiana izao satria mila ny herin'ny Tompo isika Isan'andro isan'andro, tsy mahavita tena isika tompoko. Tsy mahavita tena isika. Raha ohatra tsy mivavaka isika dia reraka, tena tsoriko aminao an, fa reraka ianao raha ohatra tsy mivavaka. Mila antsika tena mila hery avy amin'i Jesosy an. Mila hery ianao, mila hery koa aho. Izay tsika rehefa ao amin'ny Tompo an, ka tokony tena hifoha tsara isika mba hijoro eo amin'ilay Tompo Andriamanitra antsika satria Izy no mampitafy hery ho antsika. Mila ny herin'i Jesosy isika, dia ny herin'ny Fanahy Masina izany. Ka andao ara tompoko hivavaka tsika hidera ny Tompo Andriamanitra antsika, hanaja Azy, hankalaza Azy ary hidera Azy ary koa hangataka sady ny fanatrehany amin'ny tsika tsirairay avy amin'ny toerana izay misy anao n'aiza n'aiza ny misy anao dia mijoroa mihitsy afaka ianao mihitsy mandroaka ny asan'ny maizina Mangataha ny hery sy ny fahefan'ny Tompo ary rehefa anatin'ny vavaka tsika dia aza matahotra mandroaka ny fahavalo fa ny fahavalo dia mitady foana izay hamandrihana antsika fa mila tsika mandroaka azy mila roahana izy mila roahana izy an mazava be ny tenin'Andriamanitra tsy maintsy roahina ny fahavalo satria raha vao tsy roahana izy dia may mitombo may mitombo dia may mipetraka amin'ny fiainanao dia potika tanteraka ny fiainanao avy eo fa roahy mihitsy izy aza avela manelingelina fa efa nomen'ny Tompo ny hery sy ny fahefana isika haharesy ny fanahy rehetra fanahy ratsy rehetra ka hivavaka antsika tompoko a ho miaramilan' i Jesosy araka ny hira teo vavaka antsika tompoko Jesosy Tompo ô misaotra midera mankalaza anao satria Andriamanitra marina sy mahery ianao Andriamanitra ambony indrindra ianao Jesosy a ny hery rehetra Jesosy a na ny hita na ny tsy hita Tompo ô dia Enao rery no ambony indrindra Jesosy a! Ka misaotra Anao zay Ray malala, misaotra Ray malala satria ny fitiavanao anay no nahatoy izao anay, ka mbola afaka izay mivory amin'izao andro alina mangina izao, n'aiza n'aiza no misy anay zanakao, ka indreto zay Ray ô mitady Anao, te hihaona aminao, te hivavaka aminao ary te ho amboarinao Ray malala ô ka misaotra anao izay mankalaza manome voninahitra anao satria Andriamanitra marina sy mahitsy Andriamanitra velona ilay Tomponay ianao ilay Alpha sy Omega ianao ilay fiandohana ary fiafarana ary tsy misy toa anao tsy misy toa anao Yeshua Mashiah ianao irery ihany no mendrika ho deraina mendrika ho tompoina Tompoina, izay dia asan'ny tananao nantsoinao izay hanao ny asanao, ka misaotra Yeshua Mashiah misaotra anao izay aho ary midera anao. Mangataka aminao Tompo aoka ianao hanatrika zanakao tsirairay avy amin'ny toerana misy anay tsirairay avy, aoka ianao hijery anay tsirairay avy Jesosy ô, hanamboatra anay, hanova anay ary hampianatra izay tianao ampianarina anay. Jesosy Tompo ô efa niteny ianao hoe roahy ny devoly ka amin'ny anaranao Jesosy no andraisanay ny hery sy ny fahefana Jesosy a androanay ny asa matin'ny satana rehetra zana-tsipìka izay mitady alefa dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy ary atsipy any an-davaky ny helo izany miala devoly ny Belzeboba devoly tia ady devoly mpandrava tokantrano devoly mpandrava ny asan'Andriamanitra devolin'ny fahatezerana devolin'ny fankahalana dia Fotoroina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny plasinao ry Belzeboba, fotoroina amin'ny ran'i Jesosy ianao, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra ianao, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa potehina amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandravarava, tapatapahana amin'ny sabatry ny Tompo ianao, fotoroina amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny plasinao, tsy manafoka ny ankohonanay, tsy manafoka ny tenanay, tsy manafoka ny asan'Andriamanitra ianao, fa efa resy ianao ry Belzeboba, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, Miala ko anao devoly Lucifer efa resy anao ravana am ra Jesosy anao veran-davaky ny ela anao tsy manafinafoka anay f'efa resy anao potehina am ra Jesosy rava ravana am ra Jesosy rava ravana am ra Jesosy an-davaky ny elo ny place-nao miala ko ny devoly ny fanompoan-tsampy rehetra izay manalonaloka anay izay mitaditady hiditra amin'ny tokantranonay dia fondorena am ra Jesosy ravana am ra Jesosy ny vava ratsy rehetra izay rehefa ny fahavalo ny fanafihan'ny fahavalo dia tsisy ambiny izany ny ozona rehetra dia Fodroina amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, tsy mikasika ny ankohonanay, tsy mikasika ny tarananay, fa potehina amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ny vava ratsy rehetra, ny amin'ny fomban-tsampy rehetra, izay manontona ny anaranay sy ny ankohonanay dia tsisy ambiny izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, fa ravana amin'ny rà Jesosy izany, potehina amin'ny rà Jesosy izany, tsy manan-kery aminay, dorana amin'ny rà Jesosy. Miaraka ny devoly eo ny fankahalana ny vava ratsy rehetra izay rehefa ny fahavalo tsisy ambiny izany fa potehina amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy tsy makasika anay Tsy mahakasika ny ankohonanay ny fifosana, ny fanaratsiana, ny fanenjehana dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy ny flèche rehetra voaka vavan'ny mpankahala rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsisy mahakasika anay, tsisy mahakasika ny ankohonanay fa potipotehina amin'ny ran'i Jesosy ny vava ratsy rehetra, ny fitsikilovan'ny fahavalo rehetra, ny fanahirana dia foudroyena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ny fanahirana, ny devoly irahana, ny fanaratsitra any amin'ny endrika biby izany na inona na inona dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, feu de Saint Esprit, feu de Saint mandravarava fahavalo rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny devoly mpitondra aretina rehetra, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala devoly menarana ela, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, feu, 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 dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, dorana amin'ny ran'i Jesosy ny devoly menarana ela, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana f'efa resy, miala nareo, miala devoly ny accident, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery anay f'efa resy nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, devoly aloka fahafatesana, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, miala devoly aloka fahafatesana, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, miala koa devoly mpamosavy izay manafika amin'ny alalan'ny écran rehetra, Tena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy ny devoly ny mpamosavy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy an-davaky ny helo ny place-nareo, davaky ny helo ny place-nareo, ran'i Jesosy mandravarava, ran'i Jesosy mandravarava ny fanampamitaka rehetra, ny fanaratsy rehetra, dorona amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, Tsy manan-kery aminay fa efa resy nareo ravaravana amin'ny ran'i Jesosy ny devoly ny fampitahorana rehetra miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny tokantranonay dorana amin'ny ran'i Jesosy dorana amin'ny ran'i Jesosy dorana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy ny fanaratsy rehetra na voatonona na tsy voatonona potehina amin'ny ran'i Jesosy ny devoly vazimba fodoraina amin'ny ran'i Jesosy miala amin'ny tokantranonay miala amin'ny asan'Andriamanitra dorana amin'ny ran'i Jesosy miala Miala nareo potehina am ra Jesosy miala devoly zazavondrano potehina am ra Jesosy miala am tokatranonay miala aminay miala amin'ny ankohonanay potehina am ra Jesosy rafana am ra Jesosy dorona am ra Jesosy miala devoly ny jezebela dorona am ra Jesosy dorona am ra Jesosy dorona am ra Jesosy efa resy nareo rava rafana am ra Jesosy rava rafana am ra Jesosy miala devoly legiona dorona am ra Jesosy miala am tokatranonay Miala amin'ny ankohonanay potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny devoly amin'ny télé rehetra, ny amin'ny dessin animé rehetra, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny chambre ny zanakanay, miala amin'ny tokantranonay, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, miala ny devoly mpangalatra fanahy rehetra, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, dorana amin'ny ran'i Jesosy, Miala ny devoly ny alahelo, devoly ny fahatezerana, miala ongotana amin'ny rà Jesosy atsipy any an-davaky ny helo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, fadorana amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, ny fanahy ratsy rehetra, potehina amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy an-davaky ny helo, Pasteur amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Ka misaotra anao Jesosy, misaora an'i Jesosy mbola tsy nangataka ny Fanahy Masina. Misaotra anao izay Tompo malala ô, ny amin'ny fitiavanao. sy ny famindramponao Jesosy satria Ianao Tompo no nanafaka anay, nanafaka ny tokantranonay, nanadio Jesosy ny tokantranonay, nanadio koa Jesosy ny tenanay, ny ankohonanay, ka misaotra Anao Jesosy, misaotra Anao Jesosy, indreto izahay mangataka ny Fanahy Masinao, Fanahy Masina malala ô mangataka Anao izahay, aoka Ianao ny hitari-dalana eto, aoka Ianao ny hiteny eto, aoka Ianao ny hiasa eto Fanahy Masina, amboary izay, avaozy izay, ampianaro izay Fanahy Masina, azahoanay hery, Azahoanay tanjaka, ahafahanay manompo Anao, ahafahanay mankatò Anao, ahafahanay manao izay sitrakao irery ihany Fanahy Masina, satria Ianao no patron anay, Ianao no patron anay Fanahy Masina, oh Seigneur merci merci merci, Ianao no patron anay Fanahy Masina, ka aoka Ianao hampianatra anay, ny voninahitra ho Anao irery ihany, misaotra Ray malala, misaotra Ray malala, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria, mankasitraka Anao, mankasitraka Anao ny amin'ny fitiavanao, misaotra Yeshua Mashiah. Misaotra Yeshua Mashiah misaotra Adonai misaotra Adonai misaotra Adonai Aleloia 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 Amen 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 Aleloia misaotra ny Tompo isika misaotra ny Tompo isika misaotra an'i Jesosy isika Aleloia aleloia Ry havana ny teny a izay nomen'ny Fanahy Masina antsika anio a dia henoko izy niteny teo hoe fa raha misaraka amiko ianareo dia tsy. ahefa na inona na inona. Amen. Aleloia. Ry havana, fa raha misaraka amin'ny Tompo isika dia tsy hahavita izany na inona na inona. Aleloia. Tsisy zavatra ho vitantsika rehefa ao amin'i Jesosy isika. Raha ohatra misaraka amin'ny Tompo isika dia tsy hahefa na inona na inona. Amen. Izay tenin'Andriamanitra izay no hibebahantsika anio. Izay no hitondrasantsika ny tenantsika anio eo amin'ny Tompo. Ao amin'ny bokin'i Jaona izany, ho anao izay mahalala, dia momba ny amin'ilay ny tena voaloboka. Manambara ny amin'ny Tompo izany, Izy Tompo mihitsy no miteny amintsika izany. Horaisintsika ny teny, tsy horaisintsika daholo ny verset rehetra fa izay nomen'ny Fanahy Masina fa ampiantsika verset iray na roa ihany ny amin'io izany. Raisintsika izany ny teny ao amin'ny Jaona toko fahadimy ambin'ny folo. Jaona toko fahadimy ambin'ny folo. Tonga dia hazavaiko fohy ny amin'ilay tenin'Andriamanitra alohan'ny hamakiantsika anazy. Jaona toko fahadimy ambin'ny folo dia manambara io teny io ny amin'ny hoe Jesosy izany no voaloboka. Izy no voaloboka, ary isika izany no sampany. Dia Andriamanitra no mpamboly. Andriamanitra no mpamboly izany. Ka ny Tompo izany dia miteny amintsika izany ny Tompo Jesosy anio hoe, vakintsika manomboka amin'ny andininy fahaefatra ka hatramin'ny andininy fahenina no vakintsika. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Jesosy izany no miteny eto a. Andininy fahefatra ka hatramin'ny andininy fahenina ihany. Tomoera ao amiko ary izaho ao aminareo. Tahaka ny sampany tsy mahay mamoa ho azy, raha tsy mitoetra amin'ny voaloboka izy, dia toy izany koa ianareo, raha tsy mitoetra ao amiko Izao no voaloboka, ianareo no sampany. Izay mitoetra ao amiko ary izaho ao aminy dia mamoa be izy. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Raha misy tsy mitoetra ao amiko dia ariana eny ivelany tahaka ny sampany izy ka malazo. Ary angonina izy ka atsipy ao amin'ny afo dia ho may. Amen. Ry havana mampatahotra ny teny rehefa mamaky azy isika. Eto izany an, dia isika izany dia tena hoe baikoin'ny Tompo mihitsy mba tsy hisaraka aminy. Aleloia. Fa raha misaraka aminy izany isika, raha tsy mitoetra ao aminy an, dia ariana eny ivelany hoy izy. Aleloia. Ariana eny ivelany tahaka ny sampany, tahaka ny sampany izy ka malazo. Amen. Ry havana, raha misaraka amin'ny Tompo isika, dia vita hatreo izany ny momba antsika. Mazava be ny tenin'Andriamanitra, mazava be ny tenin'Andriamanitra. Raha misaraka amin'ny Tompo isika, dia vita hatreo ny momba antsika. Averiko kely ny andininy fahefatra, Jaona toko fahadimy ambin'ny folo, andininy fahefatra, Anaran'i Jesosy Tompo e. Dia midina ako araka izay tiany. Tomoera ao amiko ary izao ao aminareo. Amen, hatrolotsika izao. Ny Tompo izany miteny amintsika ny hoe mitomoera ao aminy, ao aminy mihitsy izany, ao amin'ny Tompo mihitsy. Ao amin'ny Tompo mihitsy ka no mila mitoetra izany. Dia hoy Izy hoe, Ary Izaho ao aminareo. Amen. Amin'izay izany ny Tompo ao amintsika. Aleloia. Amin'izay Izy ao amintsika. Raha ohatra manopy ny masonao ianao an, eo amin'ny sisin'ny Baibolinao, raha ohatra ka Baiboly lehibe ny ao an-tananao an, raha misy Baiboly ao aminao an, dia hitanao amin'ny toko faha-14, andininy faha andininy faha 23, manambara an'ilay teny hoe ny Ray izany sy Jesosy hanorim-ponenana ao amintsika izany. Amen. Izay ilay hoe tsika mitoetra ao ao amintsika. Mazava be ny tenin'ny Tompo hoe tomoera ao amiko. Aleloia. Mila mitoetra ao amin'i Jesosy isika. Ary izao ao aminareo. Hoy ny Tompo amintsika izany. Ao amintsika izany ny Tompo rehefa ohatra ka mitoetra. ao aminy isika izany. Dia hoy ny tohinteny hoe, tahaka ny sampany tsy mahay mamoa ho azy. Amen. Ry havana, tsy mahay mamoa ho azy isika. Tsy mahavita tena irery isika. Fa ny Tompo no mikarakara antsika, izay vao tafavoaka isika. Amen. Mazava be ny teny hoe tahaka ny sampany tsy mahay mamoa ho azy. Amen. Tsy maintsy mila ny Ray isika. Ny Ray no mpamboly, ny Ray no mikarakara antsika. Tsisy mahavita tena anie tompoko e. Tato ho ato ny tenin'Andriamanitra izay nomen'ny Tompo antsika dia raha ohatra ka tena manaraka ny tenin'Andriamanitra izay tonga ianao an, dia manambara matetika ny amin'ny hoe tsika izany an, mila tsika tena hoe mametraka ny fiainantsika amin'i Jesosy. Amin'ny asabata koa moa izany amin'izay ilay vavaka anaty groupe an, dia tonga koa ny tenin'Andriamanitra toy izany. Eo ihany koa ny amin'ny alatsinainy alina, azafady, alatsinainy hariva sy ny alarobia hariva ny fotoam-bavaka anatin'ny groupe izany. Dia mitovitovy mihitsy izany ny teny izay azo. Mitovitovy mihitsy ny teny izay azo an. Ny amin'ny hoe mila antsika tena hoe mipetaka amin'ny Tompo izany, mila antsika tena hoe manolotra ny tenantsika ho an'ny Tompo an. Tena hoe tsy mandeha araka ny tenantsika intsony. Amen. Dia jereo fa ny teny anio dia mazava tsara mihitsy hoe mila izany isika miankina amin'i Jesosy. Satria raha misaraka Aminy isika dia tsy mahay manao na inona na inona. Amen. Mazava be ny tenin'Andriamanitra. Tsy mahay manao na inona na inona. Andininy fahefatra ihany dia manambara hoe, ny tohiny dia hoe, Averiko indray mpandeha mihitsy andininy fahefatra, Tomoera ao amiko ary izaho ao aminareo, tahaka ny sampany tsy mahay mamoa ho azy, raha tsy mitoetra amin'ny voaloboka izy. Amen. Hitanareo izany? Ny sampany anankiray raha tsy mipetaka amin'ilay voaloboka, voaloboka ohatran'azy ihany, dia tsy mahay mamoa irery izy. Tsika tsy maintsika miankina amin'i Jesosy. Satria raha ohatra tsy miankina amin'ny Tompo isika dia very tanteraka, very tanteraka. Dia mazava be ny teny hoe dia toy izany koa ianareo raha tsy mitoetra ao amiko. Amen. Hitanareo izany? Dia toy izany koa isika raha ohatra ka tsy mitoetra ao amin'ny Tompo izany. Tsy mahay mamoa irery isika raha misaraka amin'i Jesosy. Oka izay ny fireharehana, oka izay ny hoe mahavita tena, tsisy mahavita tena tompoko. Raha zanaky ny Tompo isika dia mila tsika manetry tena ambany dia ambany dia ambany dia ambany eo anatrehan'i Jesosy. Izy no tompon'ny asa, Izy no mitantana ny fiainantsika, Izy no manao programa ny fiainantsika. Amen. Izy no manao programa ny fiainantsika fa tsy isika akory. Izay ny tian'ny Tompo ahafantarana antsika anio. Mety misy olona manamboatra programa fiainany ato. Dia ny Tompo mampahafantatra anio hoe mila antsika mametraka amin'ny Tompo ny programa fiainantsika. Izy no manao ny plan rehetra izay mety amintsika zanany. Amen. Izy no mandamina izay tiany fa tsy isika akory hoe ataoko an'izao indray ity na ataoko an'izao ity. Misy anie ka tena hoe omen'i Jesosy programa nefa manova e. Manova programa ny Tompo. Dia rehefa manova programa ny Tompo an, dia tena hoe any amin'ny rindrina mihitsy no mamantana. Izany hoe tsisy varavarana misokatra intsony. Fa mila antsika tena hoe apetraka amin'i Jesosy hoe Jesosy Jesosy ny programa, mety ve Tompo sa tsy mety. Fa arakaraky ny eritreretintsika hoe mety an, indraindray iny mihitsy no tsy mety. Satria araka ny tenin'Andriamanitra hoe ny fihevitro tsy mba fihevitrareo. Aleloia. Ary ny lalanareo tsy mba lalako hoy ny Tompo. Aleo ny Tompo ny hitantana ny fiainanao. Aleo ny Tompo no hanamboatra ny programanao. Fa ny ataon'ny Tompo amintsika dia tena fahasambaram-be anie io e. Na dia hoe mahatsiaro reraka isika indraindray an, na hoe mahatsiaro kivy. Dia mijoroa, mijoroa, amen. Fa ny Tompo no manamboatra ny programa, Izy no mahalala izay mahasoa antsika. Fantany izay mahasoa antsika fa hahatsara antsika. Fantany tsara. Na misy ara hoe programa nataonao dia hoe rava iny, tsy maninona izany. Aleloia. Voninahitra ho an'i Jesosy. Manaova voninahitra foana ho an'i Jesosy satria matoa iny rava iny an, dia mety hanimba anao izany izay naika hanimba anao. Naika hanimba anao. Raha ohatra ka hoe nisy programa anankiray hoe tsy nety tampoka nataonao an, dia. Isaory an'ny Tompo izay. Isaory an'ny Tompo satria mety hanimba anao iny programa iny. Fa hafa mihitsy no tian'ny Tompo anao. Aleloia. Aleloia. Isaorantsika lehibe ny Tompo. Isaorantsika lehibe Fanahy Masina satria mampianatra antsika Izy eto. Aza manahy zavatra izay miseho amin'ny fiainanao. Fa lalana ataon'ny Tompo io hahatongavanao any an-danitra. Amen. Hahatongavantsika any an-danitra. Izy mihitsy no manala izay tsy mety amintsika. Tsoahany io. Tsoahany io. Na miezaka ary isika dia ny Tompo manongotra tsoahany izay tsy mety amin'ny fiainantsika. Mba hahatanteraka ny sitrapony amintsika. Aleloia. Ny hahafaly antsika zanany, ny hahasambatra antsika zanany no ataony fa tsy ny hampalahelo antsika zanany akory. Izay ny Jesosintsika izay. Manaova amen raha ohatra ka maheno ianao. Ny hahafaly antsika zanany no tian'ny Tompo fa tsy ny hampalahelo antsika zanany. Tsy tian'ny Tompo tsika alahelo. Ka izay manelingelina antsika amin'ny fitantanan'ny Tompo antsika dia tsoahan'ny Tompo io. Amen. Amen, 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 manaova amen. Ny Tompo no manafaka. Apetraho amin'ny Tompo fotsiny ny lalanao dia ny Tompo miditra an-tsehatra fa ho hitanao fa tsy araka ny fiheveranao no hiseho. Tsy araka ny fiheveranao no hiseho fa ny Tompo manomana zavatra tsara lavitra mihoatra ny heverintsika ho tsara. Aleloia, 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 misaotra ny Tompo lehibentsika. Dia andininy faha dimy isika izao. Izao no voaloboka, ianareo no sampany. Aleloia, eo aloha tsika izao. Izy hoy izy no voaloboka, Jesosy no voaloboka. Isika no sampany. Efa tonga teto matetika mihitsy io teny io. Teto aho na koa tamin'ny en direct vidéo na koa tamin'ny témoignage. Ny Tompo no mahalala. Eto izany hafa indray ny fanazavan'ny Tompo anazy satria izay no tian'ny Fanahy Masina. Jerevo ny tenin'i Jesosy hoe Izaho no voaloboka, Izy izany no voaloboka, ianareo no sampany. Aleloia. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, tsara be anie izany e! Izy no voaloboka ary tsika sampany. Izany hoe sarobidy eo anatrehan'Andriamanitra izany isika. Arovy ny fanahinao. Arovy ny place-nao. Arovy. Satria sarobidy amin'ny Tompo ianao. Sarobidy amin'ny Tompo izaho. Satria isika sampany, oh Seigneur, merci Seigneur, sampany amin'i Jesosy isika, zanaky ny Tompo isika. Izy no voaloboka, itsika no sampany, ao amin'ny Tompo isika, eo amin'ny Tompo isika. Aleloia. Mihay antsika Izy, mikarakara antsika zanany Izy, ka tokony tsy hanahy isika. Amen. Tokony tsy hanahy isika. Dia hoy ny tohin'ny teny hoe, Izay mitoetra ao amiko ary izao ao aminy dia mamoa be izy. Amen. Hatreo aloha tsika izao. Hitanareo izany? Jerevo tsara ny tenin'i Jesosy a. Izay mitoetra hozy izy ao amiko. Hatreo aloha tsika izao. Rehefa mitoetra ao amin'i Jesosy izany isika, ahoana moa izany hoe mitoetra ao amin'i Jesosy? Izay ilay tenin'ny Fanahy Masina teo, tamin'ny fampianarany teo, hoe isika izany mila mihitsy isika tena hoe mametraka ny Tompo, Izy mihitsy no manamboatra sy mandama ny programantsika, manaraka izay sitrapon'ny Tompo isika, izay ilay hoe mitoetra ao amin'ny Tompo. Tsy itsika akory ny hoe aa Jesosy a, ataoko an'izao ity na ataoko an'izao ity fa tsika tena hoe mila mametraka amin'i Jesosy mihitsy, izay ilay hoe mitoetra ao aminy satria Izy ilay voaloboka, tsika anie sampany fotsiny manaraka an'i Jesosy e, aleloia, manaraka an'Azy fotsiny isika, manaraka an'i Jesosy fotsiny isika. Ka aoka tsika tena hitoetra ao aminy araka ny teniny eto. Dia tsika mitoetra ao aminy a, dia ampino hoe ary izao ao aminy, aleloia. Ary izao ao aminy Izy ao amintsika. Amen. Ao amintsika ny Tompo. Ao amintsika ny Tompo. Dia hoy ny Tompo hoe rehefa ao amintsika Izy izany, dia hoy ny tenin'i Jesosy hoe dia mamoa be Izy. Amen. Manaova amen tompoko. Mamoa be isika rehefa ao amintsika ny Tompo Jesosy. Aleloia, aleloia. Mamoa be isika rehefa ao amintsika ny Tompo Jesosy. Aleloia. Averiko farany, mamoa, mamoa be isika rehefa ao amintsika ny Tompo Jesosy. Izany hoe manao ny asany izany isika, miaramila ny Tompo isika. Araka ilay hira teo, hoe iza no hanompo an'i Jesosy Tompo. Amen. Iza no hanompo an'i Jesosy Tompo. Tokony tena ho miaramila ny Tompo isika hamoa be ho azy. Maro be ny olona kamo, kamo manao ny asan'i Jesosy. Ampatorian'ny devoly, ataon'ny devoly variana amin'ny zavatry ny tany, dia tsy mieritreritra intsony hoe miaramila ny Tompo, fa lasa fahazarana fotsiny sisa, lasa fombafomba fotsiny sisa ny fivavahana, fa tsisy mampa mpanompon'Andriamanitra azy intsony, tsisy mampa miaramila an'Andriamanitra azy intsony, fa lasa fahazarana, satria variana amin'ny zavatry ny tany. Variana amin'ny zavatry ny tany dia tsy mamoa be intsony, tsy manao ny asan'ny Tompo intsony. Nefa ny Tompo dia manambara mihitsy hoe dia mamoa be izy. Aleloia. Tokony ho hisy vokatra hitanao enao tenanao mihitsy koa ny amin'izay ataonao amin'i Jesosy. Amin'ny asan'ny Tompo satria zanaky ny Tompo ianao. Amen. Andininy fahadimy ihany dia eo ambany eo hoe, eo amin'ny sisiny eo hoe, fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Amen. Io ilay nomen'ny Fanahy Masina an'io. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo, dia tsy mahay manao na inona na inona. Amen. Ry havana mazava be. Rehefa misaraka amin'ny Tompo isika, raha manomboka kamokamo, manomboka varimbariana, dia eo Satana manomboka miditra amin'izay tsikelikely. Dia variana dia tsy mamaky baiboly intsony, lasa mihena ny fotoana hivavahana, lasa mihena ny amin'ny fanompoana, lasa miha mitombo be dia be ny olana etsy sy eroa, dia lasa tafasaraka amin'i Jesosy. Dia miteny amintsika ny Tompo anio hoe, fa raha misaraka amiko kosa ianareo, dia tsy mahay manao na inona na inona. Amen. Ry havana, tsy mahay manao na inona na inona isika rehefa misaraka amin'i Jesosy. Rehefa misaraka amin'ny Tompo dia vita hatreo, vita hatreo. Falifaly ny fahavalo dia ataon'i Satana serpiera amin'izay, hamafany tongotra hitsakitsahany, hitsakitsahany, nefa hoe zanak'Andriamanitra. Mila antsika tompoko tena hoe miova, mijoro ho miaramila an'i Jesosy hatramin'ny farany, hatramin'ny farany, mifohaza raha anatin'ny fatoriana ara-panahy ianao. Raha anatin'ny fatoriana ara-panahy ianao dia mifohaza haingana raha matory ara-panahy ianao. Andininy fahenina isika izao. Raha misy tsy mitoetra ao amiko dia ariana eny ivelany tahaka ny sampany izy ka malazo. Amen, atrehotsika izao. Hitanareo izany? Raha misy tsy mitoetra ao amin'i Jesosy izany, efa tafasaraka io izany. Raha misy tsy mitoetra ao amin'i Jesosy izany, dia jerevo ny tenin'ny Tompo eto an. Dia ariana, atrehotsika izao, ariana, ry havana. Zava-doza anie izany e. Inona ny zavatra ariantsika? Zordira ny ariana. Zavatra ratsy ny ariana. Zavatra tsy ilaina no ariana. Eto nefa ny Tenin'Andriamanitra manambara hoe raha misy tsy mitoetra ao amiko dia ariana eny ivelany. Oh Seigneur! Ariana eny ivelany tahaka ny sampana izy ka malazo. Amen. Ariana eny ivelany tahaka ny sampana izy ka malazo. Amen. Ry havana, tsy tian'ny Tompo hojerena akory izany. Araka ny tenin'Andriamanitra hoe misy hiteny hoe Tompoko, Tompoko, nefa ny inona no havalin'i Jesosy amin'izany? Inona ny havalin'ny Tompo amin'izany fotoana izany? Hoy ny Tompo hoe tsy fantatro akory ianareo. Tsy fantatro akory ianareo. Mialà amiko, hoy ny Tompo. Mialà amiko. Mialà amiko, hoy ny Tompo. Eto ny tenin'Andriamanitra dia mazava tsara mihitsy an! Fa raha ohatra ka misaraka amin'ny Tompo isika, raha tsy mitoetra ao Aminy isika, raha misaraka Aminy isika, dia tsy mahavita manao na inona na inona. Fa raha misy izany tsy mitoetra ao amin'ny Tompo an, dia ariana eny ivelany tahaka ny sampana izy ka malazo, ary angonina, jereo fa misy tohiny, ary angonina izy ka, azafady, ary angonina izy ka atsipy ao amin'ny afo dia ho may. Amen. Ry havana zava-doza izany. Ary angonina izy ka atsipy ao amin'ny afo dia ho may. Ry havana, ny afo voambara eto an, dia fantatsika tsara tompoko an, fa afo be izany. Afo be izany. Ao amin'ny Tompo an, na dia hoe zanany isika an, na dia hoe manompo Azy isika an, nefa antsika nivadika taminy niala taminy an, dia anisany ho very koa isika izany. Andriamanitra tsy miteny hoe ito tiako na ito tsy tiako. Tiany avokoa isika zanany, fa Andriamanitra dia mankahala ota. Tsy tia ota Andriamanitra. Ka raha mbola misafidy ny ota isika dia Andriamanitra tsy afaka handray antsika ho any an-danitra. Ry havana mila antsika mitandrina. Mila antsika mitandrina. Andriamanitra tsy mizaha tavan'olona. Tsy mizaha tavan'olona Andriamanitra fa izay manaraka Azy ihany no tafiditra ny lanitra. Izay mankatò Azy ihany. Tsy manao ohatrantsika olombelona Andriamanitra ka hoe tiatiako ny zanako, tiako ny vadiko. Ry havana, tsy ohatr'izany ny hitra any an-danitra. Fa rehefa ohatra ka tia an'Andriamanitra isika dia manaja Azy, mankatoa Azy, manaraka izay tiany fa tsy izay tiantsika akory. Dia izay vao azo ny atao hoe zanany isika. Oh Seigneur! Azo atao hoe zanak'Andriamanitra isika rehefa mankatoa Azy, manao izay sitrakany fa tsy ny sitrakantsika. Ry havana hivavaka isika, andohalika isika, sao sanatria ka isika mieritreritra hoe efa ho tafiditra ny lanitra, nefa sao sanatria ka ho angonin'ny Tompo, angonin'ny anjely dia ho atsipy any anaty afo. Afo tsy mety maty. Afo tsy mety maty. Mbola misy ny fotoana afahantsika mibebaka tompoko ka andaontsika hibebaka. Hibebaka amin'ny Tompo. Andohalika eo anatrehany raha afaka mandohalika ianao. Raha tsy salama ianao ny Tompo mahita, mahafantatra ny momba anao. Tsika tsy afaka mandainga eo anatrehan'i Jesosy. Tsy afaka manovanova eo anatrehan'i Jesosy fa mahita antsika Izy. Za tsy mahita anao, za tsy mahita anao fa ny Tompo mahita anao. Izy no mahita anao, Izy no mahita ahy. Ka raha ohatra mandainga isika dia isika ihany no mamita tena. Isika ihany no mamita tena fa aoka isika tena hanaja ilay Tompo Andriamanitra antsika. Andohalika isika Tompo izay afaka mandohalika. Aza mipetraka ambony fandriana fotsiny fa mandoleva. Mandoleva raha afaka mandohalika ianao. Raha ohatra moa mitondra fiara ianao, raha ohatra moa ka tsy afaka mandohalika ianao, ny Tompo mahita, Tompo mahita. Izy no mitsara, Izy no mahafantatra, Izy no hihaonantsika rehefa tonga ny fotoana. Ka hivavaka antsika tompoko. Eto amin'ny Tompo ny momba anao. Eto eo Aminy momba anao. Mba tena ho isan'ny sampany tsara isika ao amin'i Jesosy. Jesosy Tompo o, indreto izay Jesosy. Indreto izay zanakao Jesosy a. Tonga Jesosy a, eo an-tongotrao. Izay afaka mandohalika Jesosy a. dia mandohalika Jesosy eo anatrehanao, eo anatrehan'ny seza fiandriananao. Tompo ô, ho eto ny fanahinay, ho eto ny fanahinay Jesosy, eo an-tongotrao. Oh Seigneur. Misaotra anao izahay. Mankasitraka anao satria mamy ny teninao. Mamy ny mihaona aminao Yeshua Mashiach. Mamy ny mandohalika eo anatrehanao Père Eternel. Fahasambarana. ho ahy izany Jesosy. Fahasambarana ho anay zanakao izany Jesosy. Ny tonga eo an-tongotrao. Tompo ô indreto izahay. Izay afaka mandohalika. Mamindrà fo amin'izay tsy afaka mandohalika Jesosy ô. Ao koa ny tsy salama Jesosy. tsy afaka mandohalika. Ok ianao hanasitrana ary himindra fo amin'ireo zanakao tsy afaka mandohalika Jesosy. Tompo o, tsara indrindra Ianao, fa izahay no ratsy. Impiry izay Jesosy no tsy mankatò Anao. Impiry izay Tompo no mandeha alohanao. Ka tonga eo an-tongotrao izay Jesosy anio, hifona, hangataka fifonana aminao. Tompo ô mamelà anay tsirairay avy. Satria Jesosy a, Tonga aminay ny teninao anio, manambara hoe, Raha misaraka amiko ianareo, dia tsy mahay manao na inona na inona. Jesosy ô, mifona aminao izahay, satria indraindray Jesosy a, matetika mihitsy ara Jesosy a, tsy manontany anao fa manaonao foana. Pitié Père. Mifona Ray ô, mifona aminao izahay. Mamindrà fo, mamindrà fo aminay zanakao satria Jesosy a, mahazandoha izahay tsirairay avy, mamelà anay. Amboary izay Jesosy a! Mba tena hankatò Anao. Mba tena tsy hisaraka aminao fa hihaino Anao foana amin'izay rehetra ataonay Jesosy. Ampianaro izay Tompo ô! Ampianaro izay Fanahy Masina. Mba tsy handehananay alohanao fa ok ianao handeha alohanay foana. Mifona aminao ny amin'ny tsy fiheverana. Mifona aminao ny amin'ny fisainanay zanak'olombelona. Sasao ny fisainanay. Fisainanay zanak'olombelona. Ampianaro izay hisaina toa Anao, Jesosy. Tompo malala ô, ny sainay dia feno zavatra fiasan-doha maro izao tontolo izao. Ka amboary Jesosy ny sainay. Mba hisaina toa Anao, Jesosy ô. Mba hisaina ny lanitra. Ary hatoky Anao amin'izay Jesosy ny sainay manomboka anio. Mifona aminao Jesosy zanakao tsirairay avy izay tonga eto. Sasao Tompo amin'ny ranao ny fisainanay. Sasao Jesosy o. Mba tsy voabahan'ny fiainana mandalo zavatra maro be iasainay loha amin'izao vaninandro iainanay izao. Sasao amin'ny ranao ny fisainanay. Sasao amin'ny ranao ny fisainanay Jesosy mba hadio mba ho toa Anao. Tompo malala o, diovy koa ny sofinay mba hankatò Anao, hihaino Jesosy izay teninao fa tsy hihaino Jesosy izao tontolo izao. Izao tontolo feno faharatsiana izao Jesosy a! Mandoto ny sofina i Jesosy. Ny teny adaladala etsy sy eroa. Ny hiran'izao tontolo izao izay mandalo amin'ny sofinay. Tompo malala ô! Ny fandaniam-potoana amin'ny zavatry ny tany Jesosy a! Sasao ny sofinay. Sasao ny sofinay Yeshua Mashiah, diovy amin'ny ranao. Mba hihaino ny teninao foana izay Fanahy Masina. Mba hihaino ny teninao foana izay Jesosy a. Ary hidera anao, hankalaza anao, hanome voninahitra anao. Mba ho tena miaramila anao. Hihaino ny baikonao Jesosy ny sofinay a! Hihaino ny baikonao ny sofinay. Afahanay manao ny asanao Jesosy. Tompo ô, alao izay zavatra mibahana anatin'ny sofinay, izay mandoto ny sofinay Jesosy. Fa aoka Ianao hameno ny sofinay fiderana ary fibebahana ary teny mamy Jesosy anatin'ny sofinay. Tompo malala ô, mangataka aminao koa izay sasao ny vavanay. Ny vavanay indrindra indrindra Jesosy ô, diovy ny vavanay tsirairay avy. Satria Jesosy a, maro ny teny Jesosy mivoaka amin'ny vavanay Jesosy. raha tsy miambina izahay dia mampanota anay. Mifona Jesosy ny amin'ny teny izay tsy mendrika rehetra tsy araka ny sitraponao. Sasao Jesosy ny vavanay mba hadio, diovy ny lelanay mba hadio. amin'ny rànao soa, amin'ny rànao soa. Diovy ny vavanay Tompo o, satria Jesosy a, fitaovanao izahay, trompetra masinao izay Jesosy o, ka aoka Ianao hanadio ny vavanay tsirairay avy, mba hisehoan'ny voninahitrao fa tsy hitsaran'olona anay Jesosy. Hoe izany ve no hoe manaraka an'Andriamanitra. Jesosy o! Ok Ianao Tompo hanadio ny vavany tsirairay avy, vava zanakao tsirairay avy Jesosy, mba hisehoy ny voninahitrao. Mba hisehoy ny voninahitrao Jesosy a! Ny vavanay. Jesosy Tompo o! Ny tananay koa Jesosy. Sasao ireo tananay Jesosy mba hanompoanay Anao. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny tananay mba hanaovanay ny asanao, hanaovanay izay sitrakao Jesosy ô, ireo tananay. Tompo malala ô, ny tongotray koa Jesosy, ny alehan'ny tongotray. Aoka Ianao Fanahy Masina hiambina ny tongotray mba tsy handehandeha amin'ny toerana tsy ankasitrahanao Jesosy. Aoka Ianao hanadio ny tongotray. Aoka Ianao hanadio ny tananay amin'ny ranao soa. Satria Jesosy a, ny tongotray Izay alehanay dia anadinanao anay izany raha mandeha amin'ny toerana tokony tsy aleha izahay. Ka aoka Ianao Tompo hanakana, hanakana anay Jesosy a, mangataha amin'ny Tompo raha ohatra ka tsy mahasakana mihitsy ianao amin'ny toerana tsy tokony alehanao, mangataha amin'i Jesosy dia Izy niditra an-tsehatra. Raha ohatra misy olona mitarika anao nefa tsy voasakanao ny tongotrao dia mangataha amin'i Jesosy hanakanany anao. Jesosy Tompo ô, ok Ianao hanakana Jesosy. Izay zanakao mangataka aminao Jesosy, raha tsy vita ny Tompo ô, ny tsy mandeha amin'ny toerana tsy ekenao, dia ok Ianao Jesosy hiditra an-tsehatra. Anakana azy Jesosy. Ampio ny zanakao Jesosy izay mangataka aminao ato raha ohatra matsiaro reraka ka tsy mety miova Jesosy. Tsy mety tafaova Jesosy. Tompoko Ianao anakana ny dianay amin'izay tsy tokony sitrakao Jesosy. Raha tsy sitrakao Jesosy dia sakano ka misaotra anao izahay. Aoka koa anao Jesosy hanadio ny dia tongotray Jesosy a! Izay mitady hamandre ny fahavalo anay Jesosy, izay mitady hanamelohana anay Jesosy malala o hiampangany anay izany. Ka aoka anao Tompo hanadio Jesosy ny dia tongotray Jesosy a! Tamin'ny toerana nalehanay rehetra Jesosy tsy araka ny sitraponao. Ifonanay aminao izany Jesosy. Ifonanay aminao izany Jesosy. Eo koa na ny raisin-tananay Jesosy a, na ny ikasihan-tananay Tompo dia diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Jesosy Tompo ô, mangataka aminao koa izahay. Aoka ny ranao sotroinay Jesosy. Anadio ny taovanay tsirairay avy satria Jesosy a zanakao izahay. Zanakao izay Tompo ô. ka aoka ny ranao no mikoriana ao anatin'ny lalan-dranay. Aoka ny ranao handoro ny aretina rehetra, handoro ny aretina rehetra Jesosy a. Na izay mitady hiforona Jesosy a, dia aoka ianao handoro izany amin'ny ranao mahery Jesosy, satria ny ranao Jesosy dia afo mandevona, afo mandevona ny fahavalo rehetra. Ka anao Tompo hanadio Jesosy ny taovanay tsirairay avy. Amin'ny rànao soa. Ny rànao soa Jesosy a, no manasitrana anay tsirairay avy ary koa mamela ny helokay Jesosy. Tompo malala o, mangataka aminao Jesosy ho an'ny ankohonanay tsirairay avy ho eto amin'ny Tompo ny ankohonanao raha misy ankohonana ianao. Mibebaka izay Tompo ho an'ny ankohonanay tsirairay avy eran-tany Jesosy. Tompo ô mamindrà fo amin'ny vady aman-janakay. Ok Ianao Jesosy a, amindra fo amin'ny vady aman-janakay. Ok Ianao Jesosy a, anasitrana izay tsy salama Jesosy. Sitrano Jesosy ny tsirairay avy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny tsirairay avy. Amboary i Jesosy eo araky ny fahazaranao. Tompo malala o, mangataka ny famindramponao. Aza kapohana mafy Jesosy a, fa oka Tompo o, anarinao Jesosy a, ampitiavana Tompo o. Jesosy malala o, Enao no Mpamonjy, Enao no Mpamela heloka, Enao no Mpanova Jesosy o. Ka mangataka aminao ho an'ny ankohonanay tsirairay avy. Mamindrà fo Jesosy. Sasao amin'ny rànao ny tsirairay avy. Tompo malala o. Misaotra anao izay. Tompo malala ô, mitondra koa izay Jesosy a, ny tanindrazanay. Ok Ianao Jesosy, ampisy ny filaminana, ampisy ny fandaminana ao an-tanindrazanay Jesosy malala. Enao Tompo no vahaolana, Enao Jesosy a, no mampisy ny fandriampahalemana. Ka aoka ianao Jesosy hiditra an-tsehatra. Mibebaka izay Tompo ho an'i Madagasikara, ho an'ny gasy rehetra eran-tany Jesosy, n'aiza n'aiza no misy ny gasy. Mamindrà fo Jesosy, amboary ny tsirairay avy mba tena hitady Anao tokoa amin'ny fo sy fanahy mba ho mendrika Anao. Jesosy o. Mibebaka izay Jesosy ho an'ny kristianina rehetra izay miteny hoe kristianina Jesosy a. Ok ianao Jesosy hampiratra ny masom-panahin'ny tsirairay avy mba tsy ho diso fanantenana Jesosy a rehefa hihaona aminao. Rehefa tonga ny fotoana hihaonana aminao Jesosy satria Tompo Raha ohatra misaraka aminao izahay dia tsy mahay manao na inona na inona Jesosy fa ariana Jesosy a, ariana any anaty afo. Tompo malala o, ok ianao Tompo hampiratra ny mason'ny tsirairay avy izay manonona anao hoe Tompo, n'iza n'iza Jesosy eran tany Jesosy, eran-tany. Na karazana olona inona Jesosy, na karazana olona inona Tompo malala dia ok ianao hamindra fo, ok ianao hikasika Jesosy. Anova Jesosy ny fisainan'ny tsirairay avy mba tena handeha amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Mangataka aminao Jesosy. Tompo malala o, Enao no Mpamonjy, Enao rery ihany no hiafaran'izao rehetra izao. Ka ok Enao Jesosy hiditra an-tsehatra. Anavao Jesosy ny asan'ny tananao. Amonjy Jesosy ny asan'ny tananao. Mifona izay Jesosy ho an'ny tany. Tompo malala o. Hitanao Jesosy ny zavatra miseho etsy sy aroa. Eo Jesosy ny guerre. Eo Jesosy a, ny mosary koa amin'ny toerana hafa. Eo koa Jesosy ny olana maro samihafa Jesosy. Entinay eo anatrehanao izany Jesosy malala. Ok ianao Tompo hiaro zanakao tsirairay avy. Ok ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy a. Andama Jesosy a! Mba hilamina ny zavatra rehetra Jesosy. Tompo o! Ho avy Ianao Jesosy ka tsy maintsy tanteraka ny zavatra rehetra Jesosy. Fa mangataka Aminao aza Jesosy malala o arovy. Arovy ny asan'ny tananao. Arovy ny asan-tananao Jesosy malala o. Vonjeo Jesosy ny vahoakanao. Vonjeo Jesosy ny zanakao. Fanahy Masina ô mangataka aminao izay. Mangataka aminao Fanahy Masina angataho Fanahy Masina ameno anao sy ny ankohonanao sy ny momba anao. Fanahy Masina malala o, Ianao dia personne. Eto aminay Ianao. Eto aminay mandrakizay Ianao. Ka mangataka aminao Fanahy Masina, ok Ianao ameno anay zanakao tsirairay avy izay tonga eto. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahin'ny Ray tsara indrindra o. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao ny tenanay. Fenoy Anao ny tenanay Fanahy Masina. Fenoy Anao ny tenanay Fanahy Masina. Fenoy Anao ny tokantranonay tsirairay avy. Fenoy Anao ny ankohonanay tsirairay avy Fanahy Masina. Fenoy ny fitiavanao. Fenoy ny fitiavanao. Fenoy ny fitiavanao ny tany Fanahy Masina. Mila Anao izahay. Midira am-ponay Ianao Fanahy Masina fenoy Anao izay. Ok Ianao hameno anay tsirairay avy zanakao. Mila ny herinao izay Fanahy Masina. Fenoy ny herinao izay. Omeo ny herinao izay Fanahy Masina. Ahafahanay mandeha amin'izao tany feno fahasarotana izao. Fenoy ny herinao izay Fanahy Masina. Ok Ianao hanjotraka aminay ny herinao. Ok Ianao hanjotraka aminay ny herinao Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay. Remplis-nous Saint-Esprit de Dieu. Remplis-nous Saint-Esprit de Dieu. Remplis-nous Saint-Esprit de Dieu. Remplis-nous. Remplis-nous. Fenoy Anao ny tokantranonay. Fenoy Anao ny tenanay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny fitiavana. Omeo fo ahy ity izay. Fenoy ny fitiavanao izay. Fenoy ny fitiavanao izay Fanahy Masina. Omeo fahendrena izay. Omeo fahendrena izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fanahy mpisolo vava. Ok Ianao hisolo vavanay. Ok Ianao hisolo vavanay Fanahy Masina. Soloy vava izay. Ok Ianao no hiteny amin'ny alalanay. Fanahy ny fahatakarana. Ok Ianao hampatakatra ilay izay sitrakao isan'andro isan'andro. Ampalalao izay ampiambeno izay Fanahy Masina. Enao no mpiaro anay. Enao no mpitantana anay Fanahy Masina. Ka ok Ianao hiditra an-tsehatra. Ampatakatra anay zavatra izay tianao ambara Fanahy Masina. Ampatakatra zavatra izay tianao ambara Fanahy Masina. Mangataka aminao izahay. Fanahin'ny fahazavana. Azavao izay Fanahy Masina. Azavao ny lalanay. Azavao ny lalanay Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Azavao ny sainay, azavao ny masonay, azavao izay Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay Fanahy Masina. Fanahy fiton'Andriamanitra velona, Fanahin'ny fahamarinana. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao ny ankohonanay. Fanahy fiton'Andriamanitra velona ho fenoy Anao ny ankohonanay. Fenoy Anao ny tokantrano zanakao tsirairay avy izay manatrika eto anio. Fenoy Anao ny tokantrano zanakao tsirairay avy izay mandalo ato na oviana na oviana. Fenoy Anao ny tokantrano zanakao tsirairay avy izay mandalo ato ato amin'ny vidéo. Ok ianao Amen. Saint Esprit de Dieu. Saint Esprit de Dieu. Ho henonao ny hafanan'ny Fanahy Masina any aminao. Fenoy anao ny tokantrano zanakao tsirairay avy Fanahy Masina. Fenoy anao. Remplis-nous, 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 remplis-nous. P, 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 P. paix. Remplis-nous. Ok Ianao hameno anay. Shora boshnaradash tadrisya brozosis. Dirisinadash kadabaradosha keberin baradasha. Diridoshe narabaradash kadabadosha baridis. Dirinadash kadabadabosha barabidis. Dirikupore teshikadaradasha marabadadosha. Dirinabadadash kedabadabadosh. Kiriboshe kinadabukadabadidisha. Paranakata shuborobodoshi kirabarosh. Tirisinabasha karabarodosha barabarabesh. Tiritashi kirabasha karabodobosha. Torinabasha kirebora nabedesha kirabdish. Torisebina baradasha karabosha karabarabish. Tirebusha kirabaradakosha karabadabosha. Kiranabala gadasha karabodokosha karabash. Tirsinabana gadagasha baradokosha barabidikisha. Kiribana basha karabodo kadabarandakosha barabash. Taranapuksubidisha badatashaka. Tabarasha kirabodobush. Terebasha karabadabosha kanabarabasha. Kiranabasha karabodabosha barabidijas. Tipure kesha barabasha karabodobosh. Tabara kadabasha barabudosha barabesh. Tarana karabada karabasha karabodobosh. Torgono banabikisha barabodobosha. Tabara gadabashi karabadagosha baradabasha kadish. Tori garabarabadakasha barabadadogosha baradash. Aleloia. Misaotra anao, Fanahy Masina. Misaotra anao, Ray malala. Manemin'iza moa izay? Manemin'iza moa izay Tompo raha tsy any aminao? Nomen'ny Tompo paix isika. Nomen'ny Tompo fiadanana ianao. Nanome fiadanana antsika ny Tompo anio. Raiso ny fiadanan'ny Tompo izay nomeny antsika anio. Raiso izany. Raiso izany ao anatin'ny fonao, anatin'ny ankohonanao, amin'ny fiainanao. Raiso izany. Misaotra anao izay Ray malala. Misaotra ny amin'ny fotoana teto. Mankasitraka anao. Midera anao. Tany fa tsy matana anao izay Jesosy a. Tany fa tsy matana anao izay Jesosy a. Ny voninahitra ho anao. Ny dera ho anao. Ny haja ho anao. Misaotra ho anao. Mankasitraka Yeshua. Mankasitraka Ray malala satria tsisy toa anao. Tsisy toa anao. Misaotra anao izay. Ny voninahitra ho anao irery ihany. Ny voninahitra ho anao irery ihany. Apetrakay ao aminao izao andro alina mangina izao. Arovy zanakao tsirairay avy n'aiza n'aiza no misy ny ankohonanao Jesosy o. Arovy eo ambanin'ny tana maherinao. Eny, ianao rehefa tia dia tia hatramin'ny farany hoy ianao. Ka mankasitraka anao Jesosy. Mankasitraka anao. Misaotra Yeshua Mashiach. Misaotra anao. Aza manahy ny amin'inona ny amin'ny inona. Faoka ny fivavahana sy ny fifonana ambany fisaorana no entinareo manambara ny hevitrareo amin'ny Andriamanitrareo. Misaotra anao Jesosy. Misaotra anao Fanahy Masina. Misaotra anao Yeshua. Misaotra anao. Misaotra anao. Mankasitraka anao. Aleloia. Aleloia. Petrakay Jesosy eo tongotrao izany vavaka izany. Izao fotoana izao Jesosy rakofy amin'ny ranao. Rakofy amin'ny ranao Jesosy. Raiso voninahitrao irery ihany. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo avy any Nazareta no anaovanay izany vavaka izany sy ametrahanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompo lehibe tsika. Voninahitra ho an'i Jesosy an dia mahereza daholo tompoko an. Dia raha mbola hanohy hivavaka ianao an dia mbola afaka manohy amin'ny toerana misy anao. Mahereza hatrany tompoko satria tia antsika ny Tompo. Isaorana ny Fanahy Masina ny amin'ny teniny teo an. Ny amin'ny hoe aza manahy. Aza manahy izany ianao na amin'inona na amin'ny inona, ary koa ny Tompo rehefa tia antsika dia tia antsika hatramin'ny farany Izy. Dia mahereza tompoko an, dia samia tahin'ny Tompo daholo an. Dia amin'ny talata indray tsika mihaona eto an, raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Mahereza daholo tompoko ô. Aleloia. Amen. Shalom ô.